Na io Ravalomanana Marc zay milaza mitabataba gauche à droite io, agnisan'ny miresaka amin'io Andriamatoa io Dayal io. Dia manareo mbola mametaka axe manorana nareo zany. Mbola misy fitsikerana ty resaka hoe dia hoe le tetezamita sa inona e, mbola dia inona feuille de route e, maninona maninona e. Aza dia mila voasiary. Andriamatoa kofa le Dayal zany lazainao hibaiko ny filoha filohan'ny fanavaozana. Tsy marina zany. Tsy marina zany. Tsy fomban'io olona io koa manao an'izany. Fa iza moa kofa le kofa le Dayal ka hibaiko ny hibaiko ny PRRM? Iza izy? Fa fandotoana daholo zay satria agnisan'ny mpandraharaha hoa mpandraharaha miara-miasa amin'ny Andriamatoa Colonel Mickaël zany Andriamatoa Kofali Daya dia mitadia hirika zareo zany hampiady an'izy roa tonta reo. Zany Daya zany tsara fantatsika, zany no ahafantatsana azy ambonimbony le olona mitsikera anazy zany. Zay zany mahatonga anakay tsy megnatra sady mijoro aho zany hoe miaro an'izany olona zany satria fantako loatra zany na ny fomba fiasany na ny na ny fomba ny fiainany ny départ-ny. Exemple pour moi sahala aminakay koa zany départ-ny zany Andriamatoa Daya zany hoe tsy kely vitany sahala amin'ny hoe olona nanana sens nanana olona mpanakarena nanana olona manao business mba hoe madiodio dia nety ny sens-ny zany. Dia mpanampy olona io olona io satria ny olona isan-karazany moa zany hoe sahala amin'ny hoe fialonana hoe sahala amin'ny hoe misy marary loha zany fa ahoana moa ty olona ty akaiky ny filoha amin'ny fanavaozana de logique zany amin'ny politique satria na io Donald Trump io tsara fantatsika zay ao Amerika io a tsy maintsy minamana mpandraharaha izy alohany lasany ilasahany teo amin'ny tamina resaka hoe filoham-pirenena farany teo lasany faharoa teo. Ohatran'izay Andriamatoa Lehiben'ny Fanavoazana. Kalifena zany zany Kofali Kofali zany mba opérateur manan-katao amin'ny faritany Toliara zany hoe mba olona misongadina. Normal zany ny filohan'ny fanavoazana zany na dia hoe minama aminazy satria mbola tsy hita tsisy pentina zany olona zany. Dia mety agny zany ny mety mahatonga azy ireo ny namana zany fahazoako azy manokana zavatra zay. Fa na io Ravalomanana Marc zay milaza mitabataba gauche à droite io, agnisan'ny miresaka amin'io Andriamatoa io Daya io. Zany ny fofotra nampigadrany Andriamatoa Mamy Ravatomanga tamin'ny Ravatomanga an'io Daya io tamin'ny 2022 2023 teo. Aza asiana hoe asiaka anie tamin'ny fotoanan'i Andry Rajoelina, indrindra nareo tim io. Tsy nanana an'izany hoe liberté zany nareo manao ny resaka hoe andeha hamonjy fety ary am fiara valatratry ny taona Fianarantsoa, Tamatavy, tsy haiko ny maraina Toliara na aiza koa. De mbo de mbola miangotrangotra anareo kanefa tamin'ny alalan'ny Andriamatoa Colonel Mickaël nahafahanareo manao an'izay accès mirerirery zay. De manareo mbola mametaka accès manorana anareo zany. Mbola misy fitsikerana ty resaka hoe de hoe le tetezamita sa inona e, mbola dia inona feuille de route e, maninona maninona e. Aza de mila voasiary. Tsy zanatany mivantana hoe entin'ny frantsay mivantana isika, hitantsika ireny fomba fiasany tamin'ny fitondran-dRajoelina ireny sy Ntsay Christian, hitantsika ireny na io téléphérique io fotsiny ara dia efa mampiseho zavatra dia izay andehanan'ny vola mankany amin'ny frantsay fotsiny izao, fa misy firenena marobe eto raha vitantsika, vitantsika ny mametraka hoe ny frantsay dia firenena iray ohatran'ireo firenena hafa rehetra ireo ary hiady hiady ny mba hanana anjara masoandro eto Madagasikara ohatran'ireo firenena hafa rehetra ireo dia zay le tediavintsika zay, tsika akory ny tsy hoe zéro français no tanjona amin'ny fitondrana ny tantaram-pirenentsika koa e. Manao ahoana? Misy antso vonona? Na efa misy vonona ary ao ambadika ao dia ho raisina am-pitiavana ianao miarahaba ary. Allô. Eny tompoko. Fahasalamana. Salama. Salama, tsara fa misaotra tompoko. Fahasalamana ry vahiny. Tsara fa misaotra tompoko. Tsara ny omaly ilay tena nirongatra mihitsy tamin'ilay filazana an'ilay hoe zon'ny olom-pirenena hifidy mivantana ny filoham-pirenena. Ny olom-pirenena tsirairay io an, ady hevitra tokoa iny. Kanefa amin'izao fotoana misy antsika izao, Ary tamin'ilay tolona tsy nisy niresaka an'izany an! Ary tsy io vahiny io akory, tsy ireo vahiny no voalohany manan-kevitra an'izany. Fa ireo namantsika, ataoko hoe namantsika satria manana namana amin'ireo aho, ireo namantsika firamaka dia anisan'ny teny nampiventy an'izany hoe ah! io ny ihany na misy olona sokajin'olona ohatrohatry ireo ihany. Naman'ireo fa ady hevitra no atao. Tsy mbola any laharam-pahamehantsika tompoko. Fa ny ministre Rama io zao te tsy misy Rama io e, nisy ny fitsarana. Tena manao an'le ady hevitra tena izy e! Ary nandresy lahatra ny Maurisiana hoe tohanany ianareo amin'ireo fitakianareo ny nosinareo ireo. Zavatra ohatr'izay le izy, diplomatie. Minisitry ny ra, minisitry ny fitsarana moa zany no manao seza Rama iny, fa mino ihany ireo e. Samy ao anatina fanavoazana, fanavaozana. Ka izay le, izay le ohatran'ny tena tiany hotsindriana kely hoe ho ampitsika ady hevitra hafa an'ilay izy. Mety hitombina ilay izy an, fa iza moa no milaza antsika fa rehefa atsangana ilay région tena décentralisée tena izy, tsy hanao ny fomba ratsin'ilay efa centrale teo aloha ihany. Vao haingana koa tamin'ny anaty radio rahavavy iray no nasiana zava-doza nataona mpitsara, mpitsara. Ary tena voaray mihitsy ny porofo, ary azo raisina porofo ny resaka telephone izay noraisim-petaka ireny an! Zava-doza. Ka isika angamba tsy hanampy olana ny tena olana fa zo fototry ny olombelona no mifidy, mifidy mivantana ny filoham-pirenena dia angamba tsy mbola any ny ady hevitra fa dia misaotra anay aloha zoky Constant nandefa an'izay ady hevitra izay. Ady hevitra mihitsy ka. Mbola amizay angamba tsika koa fa ady hevitra moa ity e. Ah ady hevitra ity. Ka dia alefa amizay le izy. Atombokontsika, atombokontsika aloha hifidy ny miara-mitondra azy amin'ny fokontany, ny commune, ny faritra. Dia eo ny ifankahitantsika rehefa avy eo hoe ahoana ny firenena. Ndao ary. Fa misy antso vonona indray? Satria mbola ady hevitra ho tazomina ve le faritany sa mijanona eo amin'ny faritra? Izany izao mbola resaka hafa mihitsy a! Izany koa mbola ady hevitra izany. Satria tena nandritra ny, eny tompoko e! Salama e! Salama e! Ah miarahabaina aloha ny vahiny, za aloha dia mahafinaritra ahy mihitsy io vahiny io. Salama Zay koa samy efa tany tany tranainy ihany. Fa fanontaniana tokana fotsiny no tiako apetraka, misy marina ve ilay accord de coopération? Vakio ho henon'ny Malagasy rehetrarehetra. Accord de coopération. Fa zavatra izay tiako lazaina dia resak'le député Mahajanga voalohany, ohatran'ny miresaka côtier, miresaka merina, reo nge tsy afaka misaraka e, fa ho an'ny tenanao an, te hitrandraka an'izany foana, merina mila côtier, côtier mila merina, raha sanatria misy, efa nisy ange zany tany Soasarodoza e, nandroaka ny merina tany Toamasina, fa nony lasa ny merina, nangany any Toamasina. Sady any Merina indray izy raha Merina dia ohatran'izany koa io eran'i Madagasikara. Merina tsy côtier, côtier tsy tia Merina vao mifampiatsara velatsihy fotsiny. Nefa ireo tsy afaka miala. Zay no tena, ianao nge tranainy Racosta a! Tranainy io tsara, za mahalala ny tantaran'i Madagasikara ary nandeha erak'i Madagasikara. Misaotra tompoko. Zao raha tompoko e, enao a, enao a, accord de coopération aloha e, iny ange efa niova be tanteraka mihitsy ny taorianan'ny 72 efa lazam-patitaka hoe niara-tafika de ny phase zao sy ny sisa iny niaraka ny, iny zany de ze hanaovantsika azy e, fa tsy hoe hangadra antsika mandrakizay amina firenena iray. Fa miditra amle côté merina a! Ny Bezanozano ve zao côtier? Hum? Ny Sihanaka ve côtier? Ny Betsileo ve côtier? Ny Tagnala va côtier? An! Le ady hevitritsika manko an, lasa le nampidirin'ny nampidirin'ny vazaha ihany e! De zay, mahatonga an'le izy hoe côtier merina angambany an, de satria le fanjakana merina, eh nisy raika lahy niteny hoe ny ranomasina mivalam-parihiko de mbola tantara koa iny, zany hoe le fiombonantsika ho firenena. Any no tokony ho resaka. Ahoana ny hampiombona ny faritra rehetra ho firenena de eo no mipetraka le, za hoa mivazivazy fotsiny ny ahy le hoe Regions Unies de Madagascar fa hanorina firenena tsika, tsika rehetra mianakavy reo no miombona ho firenena de misy zavatra tsy maintsy atao ao. Ndao ary. Ho raisintsika aloha ity antso ity a, miarahaba ary. Salama e. Allô? Eny tompoko. Eny tompoko. Miarahaba ny Top Radio rangahy. Miarahaba e. Dia miarahaba ihany koa Monsieur Raveloson Constant. Arahaba ô. Sarotsarotra mihitsy vao tafiditra ao aminareo fa dia ny mahagaga ahy aloha somary misy olona indroa intelo omaly, afakomaly izy ny zavatra voadinika. Tonga soa ianao. Ataonao fanamarihana ny ahy io. Ny ahy izao e, ity resaka fifidianana ity ve no tena tena olana amin'izao? Le fifidianana izay efa fantatra fa io no fototr'ilay olana teto amin'ny firenena hatramin'ny 2023 no mankaty. Izay ve no mbola ataontsika? Ny ceni mbola eo. Ny fotoana tsy ahafahantsika manao ny fifidianana le hoe telo volana na enim-bolana. Ka io no ohatran'ny ifandroritana eto sahady rangahy. Fa maninona moa raha le fanavotana an'le firenena no atao e? Zay ka. Izany hoe fanarenana ny toekarem-pirenena sy ny sosialin'ny vahoaka malagasy. Jereo anie ny lalam-pirenentsika e! Jereo anie ny fiainan'ny Malagasy e! Ny hanarina an'izao anie ka tsy moramora ry zareo e! Fa za zany dia mahita mihitsy hoe miasa ilay fitondrana. Izay ve no atahoran'ny sasany sao dia mahazo popularité ilay fitondrana dia enjehana sy haratsiana. Ny fifidianana izany afaka 24 volana à compter du mois d'octobre 2025. Ka tsy fantatro hoe zany ve no tena laharam-pahamehana? Maninona tsika aloha zao raha miray saina, raha miray fo? Eo miteny tsika hoe ahoana ny frantsay sy ny sisa. Dia ny tsika zany amin'izao fotoana izao, tonga ny Union Africaine, tonga ny SADC, manome lesona antsika eto amin'ny tanintsika. Ny Union Africaine dia tsy tahotra tsy henatra mandeha mamangy an'i Jeneraly Bomba sy ry Marie Michel any amin'izay figadrana misy azy any. Zany ve tsy fanitsakitsahana ny fianganam-pirenentsika? Zany zao no tokony hiadivantsika amin'izao fa tsy fifidianana mbola any an-kibon'ny omby zany raha amin'izao tsika miteny izao. Mbola jereo ny mahazo an'i Madagasikara amin'ny cyclone Fity, mbola hisy koa ny mety mbola ho avy. Maninona raha miray saina, raha miray saina miray hina, ndao avotana le firenena, fa rehefa tonga ny fifidianana, zay vahoaka tompoko ny tompon'ny teny farany, tadidio zay. Misaotra betsaka tompoko. Ya. Ie. Izy ity manko misy hoe misy ambaratongany le olana, le fifidianana tokoa dia olana ahoana moa zany? Tsy hoe zanak'olana fa olana. Olana manao randra-mitarika koa ilay izy e. Manarakaraka. Aterak'ilay hoe ataontsika ahoana ity Madagasikara ity, ataontsika ahoana ilay Repoblika. An, dia raha vao mandeha izany izao hoe ataontsika hoe tena misy lanjany mihitsy amin'izay ny faritra, dia tsy maintsy misy amboarina araka izay ny fifidianana sy ny lalàm-pifidianana. Dia eo iny izany. Izany hoe tsy azontsika singanina iny dia hoe avela mipetraka any akory ny hafa dia misaotra anao nampatsiahy fa tsy izay aloha izao ny priorité fa araka ny teninao an, le manavotra ny firenena aloha ray dia marina ny teninao miasa tokoa an, fa dia ny teneniko teo hoe miasa ohatry ny omby mihitsy ireto ireto mpitondra ireto amin'le zavatra mila avotana rehetrarehetra sy mila diovina fa etsy ankilany koa le Eh, inona izy ity, ny ny hizorantsika ao anatin'le fandripandrika isan-karazany e! Satria le mitady fifidianana ange sady mila vaniny amin'ny hoe avoay ny, inona moa ty filazany azy, ny feuille de route. Ampy ve re olona zao feuille de route zao? Rehefa milaza le olona hoe 24 volana, rehefa milaza izy hoe Any ho any vao misy fifidianana. Rehefa milaza izy hoe Repoblika havaozina no resakitsika eto. Manomboka miresaka fikaonandoham-pirenena izany. Tsy efa. Karazany. Efa lalan-kizorana fa mazava ve izay? Alao asaina soratan'i Kolonely ary e. Ao ary. Raisintsika ity antsy ary miaraka tapaka izy. Mikasika an'ilay fitsidihana samy hafa ireny aloha tsy hoe zava-baovao a. Tsy hoe zava-baovao ireny fa tamin'ny 2009 ireny koa nge ny ohatra nisy nisy ambassadeur sasany ohatran'ny hoe Nitsidika manandafy tany Mantasoa. Mantasoa na tetsy Antanimora ary nisy an-dry Lanto Rabenatoandro, ry minisitra efa minisitra taloha ry Henri sy ny sisa, ny ambassadeur ny amerikana ny Lisy Marco ary anisany hoa tamin'ny fotoan'andro. Fa eo le mahasarotiny koa nefa. Zao no manafotohana amin'ilay ataon'ny Union africaine zao. Ery Manandafy tany Mantasoa nge praiminisitra Ravalomanana e! No niraofina. Ireto ry Lanto sy ny karazany tato any, reo rehetra reo a dia mazava mibaribary hoe noho izy niaraka tamin'i Ravalomanana niraofina ny antony politika. Fa ity jeneraly bomba nge ka hoe mampa inona ty mampamono olona ny fiampangana momba azy a, mampanao herisetra amin'ny vahoaka, misy fitantanana tsy miady koa tao a tao amin'ny nisy azy tao, tahaka izay koa ty le ramatoa Marie Michelle sy ny sisa ty, ka tsy 2009 mihitsy le 2025. Raha 2009 dia adin'ny tariky Ravalomanana sy ny tariky ny tariky ra izy ity Rajoelina dia tsy mahagaga hoe rehefa tsy te hiangatra ny ny avy any amin'ny afrikana dia sady mitsidika atsy mitsidika atsy sady politika miady ireo fa ity indray mandeha ity a droit commun ange ny an'iretsy e! Ka maninona raha vangianao daholo koa ty mpamaky trano rehetra rehetra sy ny sisa ty? Ie. Ingahy Rolly Mercia. Ah, iny aloha manafintohana iny an. Ingahy Rolly Mercia izay talehan'ny seraseran'ny fiadidiana ny fanavaozana ny Repoblika moa isany naneho hevitra mihitsy hoe fa maninona no tamin'izaho toa tsy ny satria izy dimy za 5 taona tany efa fantatro izao na ny mpampiampanga tamin'izany fotoana izany dia efa nibaboka efa nibaboka fa. Satria solombavambahoaka moa no voatonona tany any, efa nanao ataontsika hoe fibabohana fa iraka fotsiny izy ary nampanaovina an'ilay handetehana azy nefa ny tsy tsy tonga ireto voalaza. Ie, fanamarihana daholo moa izany rehetra rehetra izany. Zay tsy manana ohatr'izay aloha fa le tamin'ny 2009 a dia ady politika mazava izao mihitsy. Ndao ary. Ho raisina indray ianao miarahaba tompoko. Ndao ary. Eny ary. Ny anah ny député an'i Mahajanga voalohany iny ihany e. Mampieritreritra ahy vahiny a. Ohatran'ny mitady ady a. Ny olona ange vonona ny ady e. Misaotra e. Ohatran'ny tsy vonona izany intsony ny olona. Efa tena hiatrika hoe andao ho tsaboina. Hoe inona no ah. Fanafany. Ndao raisina ianao aloha miarahaba tompoko salama e. Salama tompoko ô. Eh salama e. Salama tompoko. Salama ah. Ny anah ndray kosa hoa an, amin'ny fifidianana eto amin'ity eto amin'ity firenentsika malagasy ity mihitsy an, lany misy fiteny foana hoe tsy lany olomanga Madagasikara, betsaka ny avara-pianarana fa izao. Rehefa tody eo amin'ny CEG daholo ilay avara-pianarana dia adinondry zalahy daholo ilay zavatra noratoaviny tany am-pianarana. Fa ny zavatra mampalahelo amin'izany dia izao hoe lasa betsaka no miteny hoe za tsy mila seza, za mila seza. Fa ny zavatra tena akapoka anankiray an, rehefa ny foto-pisainantsika Malagasy mihitsy aloha no tsy miova dia Na hanao consultation tahaky ny ahoana ary isika fa rehefa mbola tsy miova ny foto-pisainana, tsy miova ny foto-pijery ary tsy miova ny mpanao politika. Za zao de ohatran'ny hoe raha maheno an'le resaka aho zao de hoe tsy haiko hoe zoky be ve hoe tokony tsy hirotsaka tsony ve reo olona efa nirotsaka prezida fa lany prezida satria mantsy a misy manana, eny tsy azo tsinontsiniavina fa manana olona ireny an. Tsy azo tsinontsiniavina ireny hoe tsy manana olona fa tokony tsy hirotsaka intsony ve izy hoe tokony hitsahatra hatreo amin'izay ve ny momba ny politikany fa tokony manolotra olon-kafa mihitsy izy sa hoe inona no tokony ho soso-kevitra ho amin'ireny olona ireny? Eto amintsika mbola tsy mety amintsika ny fifidianana oa fifidianana vaventy ireny izany mbola tsy mety amintsika fa anjakan'ny vola loatra izany eto amintsika ny resaka kolikoly an! Ny kolikoly dia manjaka na eny eny ny gendarmerie koa rehetra eny misy an'izany hoe misava papier androany izy dia rahampitso ianao mbola voasava dia rehefa tampitso misy indray mandeha zao za za sofera moa zany no asako dia zao nalain'ny zalahy ny papier teo Analamahitsy tsy mila tala tamin'ny voalohany ianao mbola savain'ny gendarme tsisy n'inona tsisy papier tsisy n'inona dia mitady an'ilay zavatra izy zay no mampalahelo eto amin'ity firenena ity dia mila dinidinihan'ny manam-panahy dia saintsain'ny manan-tsaina ilay izy tompoko. Ny amin'ilay hoe président efa nitondra hatramin'izay ange ny lalàmpanorenana teto amintsika dia mametra. Hoe roa ihany. Hoe indroa dia ampy izay. Dia aorian'ilay indroa izany atao ahoana izy ireo? Izay izany no tena. Dia ny ahy izany ilay tiako apetraka fotsiny dia hoe homena andraikitra izy araka ilay teninao teo hoe mana misy olona ireny an, misy any misy traikefa koa ireny an, omena andraikitra izy eto amin'ny firenena. Amin'izay an. Na hirotsaka mbola hanao izy na tsy hirotsaka intsony fa manana ny andraikitra izy eto amin'ny firenena, ny haja tandrify azy sy afaka manompo ny firenena izy na hofidiana na tsy hofidiana, zay ihany le tiako lazaina mba maha hendrihendry ny olona zay e. Ndao ary. Ho raisintsika indray ity antso ao ambadika ao ity a, fotoana andraisana anao izao. Tolorana ny arahaba, miarahaba tompoko. Miarahaba e. Salama e. Eny tompoko. Miarahaba anareo dia miarahaba amin'ny mpino dia miarahaba ny teknisiana miarahaba ilay vahiny eo. Arahaba e! Ah mahafinaritra nareo. Ndry. Raha ny tiako ambara dia le le diplomatie anti-fitsakana zao sy zao izany no tokony tenenina tiako asiana remarque kely. Ah tsy fantatra hoe tsy mazava le filaminana hoe miaraka amintsika e. Burkina Faso sy Mali nge koa tena mafy be ohatran'io dia mahandray fanapahan-kevitra izy hoe hiaraka any aminy ary tohanan'ny politika izy amin'ny zava-misy dia tsy sahan'ireo fitandremana ireo tsikidikidy. Ka ohatran'izany nge io mahazo an'i Libya io. Mampalahelo ka izany Libya izany firenena sangana teto teto Afrika izany ary tena tsaroana mihitsy ny tantaran'izany fa hoe ny vahoaka any aminy any raha handeha hanambady tonga dia mba mahazo lahy avy hatrany dia mahazo trano. Ary tena sangany nanampy an'i Afrika mihitsy izany Libya izany fa tena mpitia amin'ny frantsay. Io fotoana izany izany dia vonjy zalahy. Ka eo zany an mampisalasala ny amin'ity fanjakana ity hoe tena diplomatie ahoana marina no tokony atao amin'ity fanjakana ity fa tsy mety io hoe sady sabaka ato ianao sabaka aroa fa mila manapa-kevitra ianao hoe tena inona no hitondrano an'ny tanàna zany hoe tena hiaraka amin'iza ianao fa tsy mety io an, mety tsara-velatsihy loatra ireto tandrefana ireto zany fa raha ohatra ianao hoe te hiaraka amin'ny tandrefana tapoho miaraka amin'ny rosiana fa matin'ireo tandrefana ireo an. Fa raha ohatra ianao kosa hoe te hiaraka amin'ny Rosiana sy ny tafitranana io ataon'i Filamatra io an, mafy azo atao n'inona anie le fanjakana boky tao ary Frantsa anie manana ny tanàna fa tena mafy e, apetraka anie amin'iny, tena moa tsy dia mahay hanina fa momba ny hoe fifidianana sy fotoana filoham-pirenena. Ao anatin'izao tetezamita izao ary handaminana zava-drehetra aloha dia tokony hifampitsaboana io fanjakana io fa tsy hoe hanao zavatra eto hanao zavatra eroa dia mahavitavita zavatra kely dia hay ve hifampitsaboana politika eo. Nambarana araka ihany aho izay fa aleo izany hifantoka amin'ilay hoe tena atao ahoana marina ity Madagasikara fa nandritra izay raha atao hoe hatramin'izay nandritra izay fitondrana ny CGR tsisy vanim-potoana nisy izany teo. Ie. Raisina amin'izay izany. Diplomatie dia hoe inona no tena rasiko izany dia aza manao zavatra, rasiko ilay tena Zay le fandaniana dia tonga hoe aza manao zavatra ary hoe manao rano amin'ny forage, aza manano Hoe hiandry 2 taona ve vao hamaly olana delestazy zany isika ohatra. Firenena tsy maintsy mandeha, tsy maintsy miaina. Izay indrindra mantsy. Dia ny governemanta no tokony hifantoka amin'izay. Asany izany. Tena mampandeha an'ilay firenena, mampiaina an'ilay firenena eo ambany toromariky ry zareo dimy mirahalahy retsy. Rehefa misy ny voantailaly ao amin'ny governemanta, kapohy any rehefa amin'ny conseil des ministres any. Fa ianareo dimy mirahalahy mbola manana andraikitra hafa mihitsy dia le hoe ahoana le hoe fanavaozana ny repoblika. Inona no tena hadihevitra lehibe ilana fikaonandoham-pirenena? Eo zao no tena, satria mahasahy ange zany olona jereko amin'ny facebook sy amin'ny any zany, mahasahy mahasahy mamingavinga mihitsy ohatran'ny hoe efa io no izy de efa izany fanavaozana repoblika zany tsy asiany adihevitra mihitsy, tsy maheno azy miresaka décentralisation zany ianao, tsy maheno azy miresaka an'izany hoe ahoana ny fahaleovantenan'ny fitsarana. Tsy maheno an'izany ianao an! Izy miseho azy hoe aza mifampisambotra fa efa fanavoazana izao. Fa ahoana ny fahaleovantenan'ny fitsarana ary? An tianao ho baikoina amin'izay tediavinao ara-politika ve ny fitsarana? Ka hoe aza kitihana ramatoa Marie Michel na aza kitihina ra anona. Zany adihevitra tokony hipetraka izany. Fa tsy mandeha makany mihitsy ny adihevitry ry Takaka fa, azafady, ny adihevitry ry zareo fa any amin'ny hoe feuille de route ee, inona koa ty, charte de la transition ee, ny sasany efa fanomanana fifidianana ee. Dia latabatra boribory. Satria ohatran'ny nanome vahana an'iny lafiny anankiray iny koa aloha izany an, ilay filazan'ireto ilay vondrom-paritra maha mpikambana antsika. Ilay hoe omena hatramin'ny faran'ny volana hatramin'ny 28 février nareo izany an, hamoaka an'ilay hoe charte.